Gadra Toamasina. Volana Lemara. Ho mandrakizay Njara Marcel. Omeko loka findray ny foko. Ianao no ady ny fo marak'izay nantsika roa. Tsy foiko ary sans vonjy. Tsy foiko, tsy foiko, nambabo ahy, nambabo ahy, tsara fanahy, tsara fanahy. Avelao hiteny, Gianna. Na ino nambara ireo olo tsy tia e, satria izaho sy ianao ray hatramin'izao. Mandraisa anjara, vidio ny hira ankafizinao amin'ny sms Orange 032 32 00766 na 033 56 00766 sy 034 34 00766. Code CHI. RDJ. Tiako, namako. Ary dia miaraka eto isika satria tonga tonga ora ny andrasanareo hoe inona indray no hoentintsika amin'ity anio ity indray no resadresaka izay fampiasantsika dia mahakasika ny RDJ Mozika hatrany moa izany satria dia omaly ny fandaharana voalohany anio kosa ny fandaharana faharoa. Ny sokajy ho resahantsika amin'ny teny ity dia ny sokajy chill music. Izany hoe chill music izany ireo karazan-kira izay milantolanto, mandrotsirotsy, fifangaroana world music mifangaro, izany hoe le hira fihainoana ao an-trano rehefa avorona ohatran'izao dia mihaino an'ilay karazan-kira ianao izany dia mahafinaritra tanteraka mihitsy. Atombotsika ity hira voalohany ity, ity sokajy ity dia tsy iza izany fa i Zohasina amin'ilay hoe Revingadra. Babo reo zay sendra mahita Mampientanentana ny fo sy ny fanahy Nandre aho f'efa lasa miloka fianao Tsy haiko raha marina izany fa na Fa na izany aza dia hanofy hatrany hatrany. Handray fitiavana sy orokoroka Mandra-piandry izay todianao Dia hihira sy vetso ny fahatsaranao Vitsy dia vitsy ireo izay tahaka anao Bika aman-toetra sy feo milantolanto. Revingadra ihany izao. Angano, angano arirarira. Efa lasa ilay anjely nikopak'elatra namirapiratra e. Mandra-piandry izay todianao dia hihira sy vetso ny fahatsaranao. Vitsy dia vitsy ireo izay tahaka anao. Bika aman-toetra sy feo milantolanto. Zay zany le karazan-kira hoe antsointsika hoe chill izay hira milamindamina hoa le izy. Ny kaody ato anatin'ity sokajy ity dia CHI ny kaody tapenao zany rehefa mandefa ilay sms ianao na mitsoka ihany koa ianao ao anatin'ny tambajotra tranonkala dia tsy inona izany fa ny www.rdj.mg. Marihina etoana fa mivantana isika eto amin'ny pejy Facebook sy ny YouTube izay mitondra ny anarana manambara manao hoe RDJ 96.6 FM ny ny YouTube antsika ary ny Facebook dia RDJ Mozika no anarana mivantana an'ity fandaharana manokana ity. Izao antsika dia hanaraka ny Lemar. Be dia be no tsy dia mahafantatra an'i Lemar loatra kanefa ny ao anatin'ny sehatry ny zavakanto izy dia anisan'ireo efa fanta-daza ihany satria dia efa mpitendry izy. Tao anatin'ny tarika maromaro, anisan'izao mpitendry tamin'i Samoela izy, mpitendry ihany koa izy tamin'ny mpanakanto marobe. Izy ilay tovolahy brôndrôna izay izy manao ity karazana gadona chill ity ihany koa, izay ho arahantsika izy Lemara amin'ilay hoe Volana. Volanao, ilaozanao manao fangalam-pihevery volana. Sa ianao, ilay tsy nomeko ny kintana ve aky no olana? Ny nandositra ahy nandeha ny hery ve ny vahaolana? Sa tsy te hihaino ny fitarainana sy fifonana? Volana. Volana, volana. Miverena fa mila ny hazavanao ny ankohonanao. Volana, volana. Izao mila miombona avy izay tsy mety hifonana. Volanao, na dia mafy ireo sedra avy aminao dia efa vononao. Momba tsapanao, efa niezaka nanao izay sitrakao anie le olona. Ka na omeko anao aza ny kintana ianao tsy hionona. Ka ndrao lay ny tenanao mihitsy indray no lasa sorona volana. Volana, volana. Miverena fa mila ny hazavanao ny ankohonanao. Volana, volana. Izao mila miombona f'izay tsy mety te hifonana. Naleonao nitety ny habakabaka nitety ny lanitra. Raha lolo dia nitety voninkazonao dia nakany manitra. Tsy mijanona toerana raha ianao fa dia nifindrafindra. Tianao hita daholo Gasikara ka hatrany am-pita. Volana, volana. Miverena fa mila ny hazavanao ny ankohonanao. Volana, volana. Izao mila miombona avy izay tsy mety te hivonana. Izany izao hira vohentsika eto amin'ny RDJ daholo izany hira izany. Raha tena mpihaino RDJ ianao dia tsisy hafa aminao mihitsy ny RDJ mozika satria Enao daholo izany hira rehetra rehetra izany ary mahafinaritra ny karazana gadona ohatrany satria izay vao nisy an'ity sokajy ity, ity chill ity izany no sokajy mbola tsy nisy mihitsy fa ao anatin'ilay sokajy vaovao izay tsy ny RDJ no namorona an'ilay sokajy fa ny mpanakanto ihany satria arakaraky ny zavakanto izay atolotry ny mpanakanto no mahatonga an'ny fiforonan'ny sokajy anankiray. Dia mitohy hatrany izany ny ity sokajy ity satria misy maromaro izy ato a, misy ihany koa ny Njara Marcel. Njara Marcel angamba fantatsika tamin'ilay fifaninanana tary amin'ilay télé Talia izay manao an'ny resaka fitovizana amin'olona anankiray dia avy any amin'ny faritra Moramanga iny izy ary dia namoaka hira ihany koa izy. Efa nanao duo niaraka tamin'i Jackie Randria izy, efa nanao karazana duo tamina mpanakanto maromaro ary efa nahazo ny RDJ Mozika izy tamin'ny herintaona teo izay niaraka tamin'i Jackie Randria. Njara Marcel sy ny Jackie Randria tamin'izay fotoana izay. Fa tamin'ity kosa dia nisaraka izy mirahalahy dia i Njara Marcel no mandeha irery ka ho arahantsika ilay hiran'i Njara Marcel hoe Ho Mandrakizay. Tsy hainao mihitsy ny halalin'ny fitiavako anao. Raha ny hafaliany ifampizarantsika roa malatsaka tanteraka e. Ianao ilay nampitoboka ny foko, ilay nampiova ahy. Ireo fotoana mamy nitondranao ahy tao anatin'ny tsy haiko intsony fa tonga vatsato am-poko sanatria ireo voasoloko toy ireny anaty horonantsary fitiavana foana ny hafarana. Mba sanatria hiova loko, omeko loko hafa indray ny foko. Ianao no andry ny fo, mandrakizay ny antsika roa. Be ny maro ireo tsy mino ny fisian'izany fitiavana izany. Fa ho asehontsika androany f'izao sy ianao. Izay ilay hira ao anatin'ny sokajy chill, Injara Marcel, izay reto ty catégorie ty hoa zany mbola averiko ihany, na mandeha voyage ianao dia mandrotsirotsy tsara mihitsy fa mampatory chauffeur ka mety mahatonga accident aloha zany e, fa ny tanjona nefa tsy izay loatra fa hoe mankafy mozika ihany koa, ary tena hoe mozika fanahy mitondra any amina toerana hafa mihitsy ity karaha ity sokajy ity zany. Izao indray tsika hanaraka ny ato anatin'ity sokajy ity ihany, Iarison Vonjy, izay fantatsika tanteraka izany Iarison Vonjy izany fa nisehaka tanteraka tao anatin'ny resaka jazz, ary raha vao miteny hoe jazz dia tsy afaka miala amin'ity Iarison Vonjy ity isika, dia hirany izay nangatantsika betsaka indrindra izy teto amin'ny RDJ, ary ankafizinareo izy teto amin'ny RDJ, dia ilay hira hoe Tsy foiko. Ndao ary. Ianao tsy foiko, tsy foiko, nambabo ahy, tsara fanahy. Ianao tsy foiko, tsy foiko, nambabo ahy, tsara fanahy. Ianao tsy foiko, tsy foiko, tsy foiko, nambabo ahy, nambabo ahy, tsara fanahy, tsara fanahy. Ianao tsy foiko, ianao tsy foiko, tsy foiko, tsy foiko, nambabo ahy, nambabo ahy, tsara fanahy, tsara fanahy. Ireo fanao. Sy izay natao. Tsy mangatsiaka. Eo foana mibaliaka. Efa zatra ny fanadala. Mbola eo, mbola eo. Ilay hafanana. Reko miboiboiboika hatrany. Any anatiko any te ho namanao. Namana tsy mampanahy. Izay izao Iarison Vonjy ahintsika teo izay, fa izao kosa hanaraka an'ity mpanakanto manaraka ity isika, izay tao anatin'ny tarika AVM nisy azy tamin'izany fotoana izany, any ny atelier vocal miray, dia nisy hira tena ahafantarantsika azy i Izy Jack. Nanao an'ilay hira tonga dia, satria manko ity hira ity izany nataony an'ilay hoe chill. Ato amin'ity catégorie ity dia natao version hafa mihitsy. Izy ihany koa dia zanaky ny mpanakanto anankiray izay antsoina hoe Voahirana izay niaraka nihira tamin'i Henri Ratsimbazafy izay no ampidirintsika amin'ny hoe Avelao hiteny miaraka amin'ny JANA. Ny foko efa nivoady hiara-dia aminao rahatrizay. Eo mpankahala tsy mitady hampisaraka antsika sy handrava lahy. Endrikao manazava izay alehako hatramin'izao. Ny antsika fo mifangilalandava, ireo mpanenjika antsika ho lao. Avelao hiteny ireo olo-mandrara. Na inona ambara. Avelao hiteny ireo olo tsy tia e, satria izaho sy ianao ray hatramin'izao. Aza manahy, azo ho azy ny ahy. Mamela mpandrika toa fahavalo, mitsiriritra samy mialona be ireo fitiavako anao, tsy mba mety mimalo na inon-kitranga na inon-kiseho. Fitia vao sedra, fitia mandra-maty, ka tsy hilofika mamba hirona. Fitia lalim-paka sy latsaka anaty, na inon-kihatra na inon-kidona. Avelao hiteny ireo olo-mandrara, na inona ambara. Avelao hiteny ireo olo tsy tia e, satria izaho sy ianao ray hatramin'izao. Avelao hiteny. Be dia be angamba ny nankafy an'izany hira izany tamin'ny fotoan'androny a, izay izy version JNA narahantsika teo ao anatin'ny sokajy chill. Izany hoe ny fanoratan'ity chill ity dia CHI 2 L, izay izany no fanoratana azy fa ny kaody izay rehefa mandefa ilay sms isika dia CHI dia mihataka kely na ianao mifidy an'i Zohasina amin'ilay hoe revingadra na i Lemara amin'ilay hoe volana na i Njara Marcel amin'ilay hoe ho mandrakizay na i Arson Vody amin'ilay tsy foko na i Jiana amin'ilay hoe avelao aho hiteny. Zay zany ity sokajy chill ity dia izao indray tsika hanaraka ny sokajy manaraka na ny EDM izany. Inona moa ilay EDM? Electro Dance Music. Izany hoe azokazonareo an-tsaina avy hatrany fa karazana gadona somary mihetsiketsika kokoa no arahantsika ato anatin'ity sokajy ity. Dia ao alefantsika ny bande annonce kely dia ho enareo daholo izy avy no nome ao dia ho arahantsika tsirairay ireo hira rehetra izay voasokajy ato anatin'ity EDM ity. Ho fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika indrindra tamin'ny taona 2020, RDJ 96.6 FM, Orange sy Chill manolotra anao RDJ Mozika. Mozika Urban EDM. Ho maitso ny tontolo. Ska. Tsy fombako, Jazz MMC featuring Mesmea. Tsy fombako, tsy fombako. Hihira aho, Scotty Raz featuring Anthony. Mihiriko, Mina Bolimakoa. Eran-tany mihiboka. Mifanaratsara, Arion Joy featuring Prince I Mix. Mandraisa anjara, fidio ny hira ankafizinao amin'ny sms Orange 032 32 00 766 na 033 56 00 766 sy 034 34 00 766. Code EDM. RDJ. Tiako, namako. Misaotra be dia be amin'ny tanjona nanazava an'izay teny teo izay hoe EDM. Ny kaody izany EDM dia mihataka kely dia ireto mpanakanto izay ho arahantsika ireto ny hiran-dry zareo amin'izao fotoana izao. Ny hanombohantsika azy dia Scar izay mpanakanto anankiray ao anatin'ity sokajy ity efa nommé izy tamin'ny herintaona dia nommé indray izy amin'ity taona ity amina sokajy anankiroa izy, eo ny EDM eo ihany koa ny rap. Ho arahantsika voalohany ary i Scar amin'ilay hoe Ho maitso ny tontolo. Samy manana ny andraikiny e, na za io na ianao, dia mila tontolo vao ho an'ny taranaka io fatso antsika e, tsinjovy ny ala fa io nge antsika e, na izao na ianao na ianareo, aoka samy hikajy ireo zavaboary ireo, asa dorana fa tsisy fika, atsasombaina kanto Gasikara tsika, Malagasy anie miray hina e, aok'izay ho afa-manimba e, doro ala sy ny sisa. Ny azo kapaina, tena maro an'isa, Malagasy anie miray hina e, aok'izay ho afa-manimba e, doro ala sy ny sisa, arovy tanindrazana fa io ny harenantsika. Volo, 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 oh, tiako tsara ny tontolo, tolo, tolo, oh. Gasikara maitso volo, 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 oh, tiako tsara ny tontolo, tolo, tolo, oh. Yeah. Yeah. Taranaka manjafy notsonjorintsika ho ao eo fa gasy ihany. Samy adapitsika monina kandao miaina hiaro kandao arofan'izany. Mbola ato anatin'ny fandaharana manokana hatrany moa izany tsika ny ho an'ny RDJ Mozika. Dia efa nentanako anareo mpihaino ihany koa aloha satria be dia be ndray mbola tsy hainay izany hira izany. Raha mpihaino RDJ ianareo dia efa hainareo tato daholo aza izany hira izany ka noho izany manomboka izao mba tsy hiady hevitra intsony isika amin'ity RDJ Mozika ity dia haino foana ny RDJ mandava-taona manomboka amin'ny na tsy atorianareo 7 andro 7 andro nareo tsy maninona mihitsy fa zay le hoe fantatrareo daholo hoe efa hainay izany hira izany. Hainay izany hira izany. Tohizantsika hatrany ny ato anatin'ny sokajy ity dia i Jaja Miams sy Messi Mia. I Jaja Miams moa izany Jaja MC izany e. Jaja MC moa izany dia anisan'ireo mpanakanto matetika manao featuring amina mpanakanto be dia be nefa nahafantarintsika azy. Anisan'izany izao niaraka tamin'ny Hmia izao nisy fotoana amin'ilay hoe za chefinao dia anisan'ny efa tafiditra ihany koa izany tato anatin'ny RJ Mozika dia ity indray no sokajy natafiditra azy amin'ilay hoe Tsy fombako! Jazz MMC, Mess Mia. Problème, isaka za mamaky anareo ataonao kara hafahafa e. Tsy haiko dikany e, fa anao io niova toetra e. Isaka anao mahita manafo karaha ny efa maikimaiky e. Anao zao mba matokisa rahalahy e. Fitiavako anao mahatonga za mamangy e. Sagnatria tsakadala vadinao e. Ragnona ka tsagnanaovako adalagna e. Miady aminao io, zay tsy fataoko ankararanao io. Zay tsy fataoko e. Miady aminao io, zay tsy fataoko ankararanao io. Zay tsy fataoko e. Tsy fambako. Zay tsy fambako. Tsy fambako. Zay tsy fambako. Raha tsy tianao tsy ataoko. Raha tsy tianao tsy ataoko e. Matokisa lalako. Fa za tsy araka andragnako e. Yeah. Diego Serres, Madagascar, Communication Plus. Yeah. Tsy fombako Jazz MMC iny miaraka amin'ny Mess Mea narahantsika teo fa ny mpanakantsika manaraka kosa izay voasokajy ato anatin'ity dia i Anthony izay mety efa tsy tadidintsika intsony i Anthony fa izy tao anatina fandaharana anankiray. Izay nantsoina hoe Pazaba tamin'izany fotoana izany no nahafantarantsika azy an. Nanao hira somary rock zay izy nisy fotoana, dia izao izany no ato anatin'ity gadona EDM ity. I Scotty Raz no nikarakara ny lafiny ara-mozika izay sady DJ ny RDJ Steam no ahitantsika azy an. Ity hira ity an dia anisan'ny nangatahanareo be ary tena tianareo be an, hihira aho. Injay fareko avy alavitra any Le feon-kira malefaka miampaka anatiko any Toa mamelogna aina mampisokatra saina Mandrisika ahy ho lasa lavitra Izay hira izay. Mahafinaritra ny karazana zavakanto a, mahafinaritra koa ny teny ampiasaina ao anatin'ilay izy satria dia ny Malagasy manana karazana fiteny be dia be ary izay ihany koa ny kolontsaintsika ary izay koa no mampiavaka antsika. Ny mpanakantsika manaraka kosa izay tafiditra ato anatin'ity sokajy ity dia Nina Bolimakoa izay efa tato anatin'ny RDJ Mozika izy tamin'ny taona 2019, dia izao indray izy tafiditra anatin'ity Mihiboko na Mihiboko ity no hira izay nahatafiditra azy ato anatin'ny sokajy EDM. Fahasalama voalohan-karia Fankaherezagna miampiagnava Antsika raiky asa tagnan-dragnahary Manao ny mazava mahara Voa mahara Voa mahara Voa mahara Raha tsara nisy ny fô Kipendragnahary zao namo Tany jiaby nidriky amy agnara-pahasalamagna Tafiditra are saharotro tahagna Saharotro tahagna Saharotro tahagna Saharotro tahagna Ee, Corona nampihiboka, Corona ihany koa no nahitana ny zavakanto nibelatra indrindra sy nahitana kanto farak'izay tsara indrindra satria dia tsy afaka nanao fampisehoana ireo mpanakanto dia voatery namorona nanao zavatra tsara be. Dia anisan'izany ihany koa izao i Aaron Joy sy Prince Mix. I Aaron Joy izay fantatsika moa izany tsy dia mila atoro intsony fa izy dia mitovitovy aminay ihany ao anatin'ny fikambanan'ny ffkm na ny fikambanan'ny fo kely eto Madagasikara fa izy fotsiny ny rasta. Ity hira ity no nahatafiditra an-dRareo hoe mifanaraha tsara Prince Mix sy Aaron Joy. Lazaina fa izy no tsy mila Lasa ny an'taony ny avenir Balabaina fa noana indray mitsiky Dia tohizanao ny zoma magnifique Tsisy inona ho anao izay mitatasiky Efa miantso izy raisinao intsony Efa lasan'olon-kafa indray ny fony Izay momba anazy rehetra ajanony Dia lasa aloha tsy fidiny ianao Fa nankahala ny fony Avelanao hisidina izy Fa leo ianao Avelao any Zay nenao zay foana any Dia ny hafarany Tsy ilaina intsony ianao Ka mifanaratsara aloha nareo e Nareo e Ka mifanaratsara aloha nareo e Nareo e Ka ze rehetra lazainy any a. Ay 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 ay, Ifanarao tsara ihany a, ohatran'ny tao mamay a, be dia be izay ny vitako. Tiako tsaratsara ko manandrana ny tsy tiako. Mbola betsaka ny riky mba ho silako fa tsy anao re. Enao mandagina sy mamebolana no mpandany karama isam-bolana. Tsy mamiantso mihitsy raha tsy tena milana. De ozy enao hoe allô allô. Ah, izay le hiran'izy mirahalahy Prince Mix sy Arion Joy amin'ilay hoe mifanara tsara. Ity zany ny sokajy EDM, Urban EDM, teny code EDM, de miataka kely ianao de manoratra ny SMS. Zadona mihitsy ny mandefa ny manao vote satria raha tsy misafidy ianao dia tsy afaka hanona satria mba fotoana anankiray mba hoe isika mivantana no manona ny mpanakantsika satria mety be dia be tsika tsy afaka mijery spectacle zay fa mety alavitra an-toerana, tsy manao ty amin'ny faritra ty aminay ty ianareo, dia eto zany fotoana anankiray hoe zay ne mba kafidy tohanantsika ny mpanakantontsika zay manokatra zavatra mahafinaritra foana. Raha andefa SMS ianao dia eo numéro Orange 032 32 00 766 na ihany koa ny 033 56 00 766 na ny 034 34 00 766, de manao koa de miataka kely zay safidinao. Anaraka dokam-barotra kely tsika de miverina indray ato anatin'ny sokajy manaraka, de ny CVL na ny cover masculin no ilazantsika azy, fa ao anatin'ny code kosa izy CVL debaty ndao azy. Ny zoma 12 février manomboka amin'ny 8 ora alina, Be Mozika sy Samoela 25 taona manolotra ho antsika Revy Samoela Ranoray ao amin'ny Food Court La City Ivandry. Hiaraka hivazo isika hitety ny taona nanomboka tany amin'ny album Mampirevy hatraty amin'ny album Raha teo an'ambany volo. Isy ihany koa ny fivarotana t-shirt, CD audio, DVD, karaoke Samoela. Ny karatra dia ho amidy ao amin'ny La City Ivandry manomboka ny alatsinainy 8 février. Samoela ao amin'ny Food Court La City Ivandry ny zoma 12 février manomboka amin'ny 8 ora alina. Fa ho aiza maraina akia nareo mianaka? Ho any amin'ny tobim-pahasalamana izay ry sisa. Oh, fa iza marary? Luciana? Ah, tsy marary ny zanako ka. Haka torohevitra mahakasika ny fahasalamana ara-pananahana izay. Maria, izany ve dia resahanao sahady amin'ny zanakao vavy? Tsy vao 14 taona izy io. Na tiako na tsy tiako ry sisa dia efa manomboka manontany mahakasika ny fahasalamana ara-pananahana Luciana. Nefa misy fanontaniana tsy voavaliko na indraindray aho menatra hamaly azy. Ka izany no iarahanay mianaka any amin'ny tobim-pahasalamana azahoana valiny. Fa tsy mbola kely loatra ve nefa Luciana e? Izany resaka izany ve tsy natao ho an'ny olona efa manambady? Sisa, aleo misoroka toy izay mitsabo. Tsy tiako hitondra vohoka aloha loatra ny zanako ka hizaka ny voka-dratsiny noho ny tsy fahalalany marina. Dia tsy matahotra ve ndry fa mety hampirisika azy hiaraka amin'ny lehilahy ny fahafantarany an'izany? Fantatro ny zanako. Misy zavatra manitikitika ny sainy fotsiny. Tsy hitarika azy hiaraka amin'ny lehilahy ny fahalalany momba ny fahasalamana ara-pananahana. Azoko tsara. Mety ho an'ny zatovovavy sy ny zatovolahy ny mahafantatra ny fahasalamana ara-pananahana. Ha, sao dia misy zavatra tsara ho fantatry ny zanako lahy koa kia any? Eny tokoa. Ndao hiaraka ary e! Aleo velezina ny fy dia mafana. Menatra mantsy ny hiresaka an'izany amin'ny zanako nefa 16 taona izy. Tsara ilay hevitry ndry ka! Hein! Tojo a! Ahoana ry Neny? Avio ela aty! Ndao isika ho any amin'ny tobim-pahasalamana miaraka amin'izy mianaka. Sao dia izao? Hein! Mety izay. Ho salama sy hanana ho avy mamiratra ny zanatsika. Izany mihitsy. Manampy azy hanana fiainana tsara kokoa izany. Ry ray aman-dreny, ampio ny tanora iandraiketanao hahazo torohevitra marim-pototra momba ny fananahana. Entano izy hanatona ny tobim-pahasalamana, azahoany fanampim-panazavana mahakasika ny fahasalamana ara-pananahana, na hiantso maimaimpoana ny 411. Coucou. Cookies. Cookies, ilay biscuit manana tsiro chocolat sy dibera. Ny tena itiavako azy dia ilay alefak'ilay chocolat sy ny dibera mampite-hihinana foana ao aminy. Mamy tsara sady matsiro ery. Coucou. Cookies, ilay biscuit ankafizintsika amin'ny tsiro chocolat na dibera. Cookies, à croquer, vite vite vite. Amin'ny vidiny 300 ariary sy 800 ariary. Ho fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika indrindra tamin'ny taona 2020, RDJ 96.6 FM, Orange sy Chill manolotra anao RDJ Mozika. Mozika cover masculin. Adija Antoto Manjani. Jalto. Korano mangingina an'i Jean Freddy, Jior Shai. Razazavavy an'i The Specialist, Marion. Ato am-ponay foana an'i Dylan, 3 sy 3. Maika aminao an'i Samoela, Resistance in Nine. Lehilahy manam-bola an'i Michel Patrick, Big MG. Mandraisa anjara, vidio ny hira ankafizinao amin'ny sms Orange 032 32 0066 na 033 56 00766 sy 034 34 00766. Code CVR. RDJ. Tiako namako. Misaotra betsaka Tanjona. Izay moa Tanjona izay mpanolotra miaraka aminay foana ato anatin'ity fandaharana RDJ Mozika ity. Ny fandaharana manokana ihany koa manomboka amin'ny 1 ora izao anao vao manokatra radio miaraka aminay dia nanomboka tamin'ny 1 ora hatramin'ny 2 ora mandrapatapitry ny mandrapatonga ny RDJ Mozika amin'ny herinandro izany dia miaraka eto foana tsika isan'andro. Ity sokajy cover masculin ity dia ny code CVL dia miataka kely ianao dia manao izay safidinao. Ny mpiresaka voalohany ato i Jalto izay manao an'ilay hoe Adija izay miaraka amin'ny Toto Manjany. Izay Toto Manjany io moa izany mety be dia be tsy mahafantatra intsony amin'izao fotoana izao fa mpitendry gitara no tena nahafantarana azy ary izy ihany koa nitondra ny atao hoe mozika dombolo voalohany teto Madagasikara. Efa nazy tany Afrika dia izy nitondra anazy teto izay version acoustique kokoa nanaovana azy tamin'izany fotoana izany izay natao tetsy amin'ilay toeram-pamokarana anankiray tetsy Behoririka tetsy no nanaovana azy satria tao daholo ny mpanakanto rehetra tamin'izany manao ny studio dia ho arahantsika avy hatrany ary i Jalto amin'ilay hoe Adija cover masculin. Volagnam-babanao tsy na volagnam-nininao, volagnam-babanao tsy na volagnam-nininao, sambo ave ya e, ho avangalanao tsy agna, sambo ave ya e, zandengalanao tsy agna, atsy agna. Volagnam-babanao tsy na volagnam-nininao, volagnam-babanao tsy na volagnam-nininao, sambo ave ya e, zandengalanao tsy agna, atsy agna, sambo ave ya e, ya e, zandengalanao tsy agna. Volagnao rafozako tsy agna, ireo tsalembina, volagnao rafozako tsy agna, ireo tsalembina, rafoza malembina to ya e, raha tsy mboapagna e ya, rafoza malembina to e ya e, raha tsy mboapagna e ya, o rafoza. Volagnam-babanao tsy agna, volagnam-nininao, volagnam-babanao tsy agna, volagnam-nininao, sambo ave ya e, zandengalanao tsy agna, atsy agna, sambo ave ya e, ya e, zandengalanao tsy agna. Masikireo miango tiagna tsy zanaka mpagnarivo, masikireo miango tiagna tsy zanaka mpagnarivo, hira-pitiavako ya ô, mahary maventy amieko arô, hira-pitiavako drako, mahary maventy amieko arô. Volagnam-babanao tsy agna, volagnam-nininao, volagnam-babanao tsy agna, volagnam-nininao, sambo ave ya e, zandengalanao tsy agna, atsy agna, sambo ave ya e, ya e, zandengalanao tsy agna. Zay i Jalto tamin'ilay hoe Adija no narahantsika teo, cover ny hiran'i Toto Manjany. Isaorana hatrany kosa aloha izany ny mpanohana ny hetsika dia ao ny Orange Madagascar izay opérateur mobile fantatsika, eo ihany koa ny Chill izay zava-pisotro vaovao novokarin'ny orinasa Star. Mitohy hatrany ity catégorie ity, ity indray ilay hoe korany mangingina iarahan'i Jaoshay izay hiran'i Jean Freddy. Tena tompon'ny hira i Jean Freddy fa nanao an'ilay cover George. I Jean Freddy no resahantsika kely satria efa nodimandry izy tamin'ny taona 2001, ny volana mey taona 2001 izy no nodimandry ary efa marobe ny hira noforoniny ary mbola marobe ihany koa ny hira ankafizin'ny olona amin'izao fotoana izao. Betsaka koa ny tsy mahalala, anisan'izany izao ry Rega Rega ri i Jean Freddy daholo no namorona izany hira izany. Na ry Sigara Mantola ireny, Jean Freddy ihany koa namorona izany hira izany. Fa ity tafiditra ity kosa dia Korany Mangingina, hiran'i Jean Freddy fa nataon'i George cover. Kurang mangingina, kurang mangingina, kurang mangingina, chérie. Manch malala, manch malala, manch malala, chérie. Kurang mangingina, chérie, kurang mangingina. Atsika ikisaka hely chérie fa zare mantsintsiny. Kurang mangingina, chérie, kurang mangingina. Kurang anandragno be chérie, tsy regny andakoziny. Kurang mangingina, kurang mangingina, kurang mangingina, chérie. Manch malala, manch malala, manch malala, chérie. Ay mandamy koragna chérie, zegny nitiaviko anao. Milamigny tsy mikorapaka chérie, feeling-nao vaovao. Magnitry malôlô chérie, fitiavagna sakamalao. Magnitry malôlô chérie, magnitry malôlô. Sigara matola, sigara matola, sigara matola chérie. Magnitry malôlô, magnitry malôlô, magnitry malôlô chérie. Bisibisikinao tava moramora, tsôfo regny zare. Koragnantsika roe chérie, tsô regnin'ny madame be. Alô vavanao somary takôfako tsô regnin'olo. Ataontsika bisibisiky film tsiambaratelo. Koragno manginginy, koragno manginginy, koragno manginginy chérie. Magnitry malôlô, magnitry malôlô, magnitry malôlô chérie. Alohana antsika koragna piretiko sigara mantola. Somary malôlô chérie tanomboany bazoka. Atsika tsy mila mikorapaka na misy magnonkogno. Anao tsy mila tête karaha ty fomba fihinanagna azy. Sigara mantola. Ah, zay le koragna mangingina sigara mantola narahantsika teo zay natao tamin'ny George hiran'i Jean Freddy. Ny manaraka kosa indray dia razazavavy zay ataon'i Marion. Ity ihany koa dia cover zay nataony fa i Veuve Spécialiste no tompon'ny kira zany. Izany hoe ny Veuve Spécialiste moa zany efa nandray anjara tamina fifaninanana ngeza be maneran-tany mikasika ny resaka environnement na ny tontolo iainana, dia ry zareo no voalohany ary nandeha tany Amerika nitarika Veuve Spécialiste misy an'i Gahu. Gahu moa zany bandy ianao ary Gahu. Ah, ho arahantsika avy hatrany ity hira ity ary razazavavy iarahana amin'i Marion izay ny cover-na tamin'ny spécialiste. Oh, razazavaviny e, handray azy laozanao, oh, azy laozanao, mandrasy e, e, ty foko ty ho atolotro ho an-dry e, tsy sanatria hamitaka aky. Aza mandeha mafy, mandeha anamora, mandrasy e, e, e. Oh yeah. Oh, razazavaviny e, handray azy laozanao, oh, azy laozanao, mandrasa e, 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 e. Ty foko ty ho atolotro ho an-dry e, tsy sanatria hamitaka aky. Aza mandeha mafy, mandeha anamora, mandrasa e, e, e. Zay zao le hiran'ny Vœux Spécialiste zay nataony Marion Razazavavy no no titre-n'izay hira izay. Ny manaraka kosa indray dia 3 sy 3 amin'ilay hoe Antomponay foana. 3 sy 3 dia tarika anankiray mpanao acapella efa nandray anjara tamina fifaninanana teto Madagasikara zay natao tetsy amin'ny toerana ngeza be voasokatra Coliseum tamin'izany, de ry zareo no mpandresy satria ry zareo enina amin'ny rahalahy zareo tao anatin'izany, de efa nisy namana anankiray moa zany efa nodiny mandry tao anatin'izay tarika izay. Amin'ny resaka acapella fotsiny, misy any Toby Osbin être eo amin'ny feo basy, fa ny tena tompon'ilay hira dia i Dilaine. Efa eninao foana zany teto amin'ny onjam-peo ny tanora zay narahanao foana zany, ary tena anisan'ny ankafizinareo de nangatahanareo foana ato anatin'ity sokajy cover masculin ity. Ndreto izay tonga mivo manodidina anao, ny fonay torotoro e no ny amin'ny fahalasananao. Vao omaly ianao no teo, vao niaraka ny sakafo. Androany ianao ny ampite ho any amin'ny toerana avo. Tsy fa miakatra ireo tsiaro mibosesika ato an-doha, mitavako tsan-dranomaso zay le fiainana fa ho aiza moa. Tsy fa miakatra ireo tsiaro mibosesika ato an-doha, mitavako tsan-dranomaso zay le fiainana fa ho aiza moa. Ka mandra-pihaona fa tsy hoe mandrakizay, mbola hihaonana isika raha izay lahatry ny ray zay kosa androso fa tsy manadino anao, manantena sy matoky ahita indray ilay tsikitsikinao. Tsy ho mora ny amena ireo banga nisy anao, ireo soa vitanao nanampifatratra misaotra anao. N'aiza n'aiza ho ianao tsy adino, mankahery ahy mahatsiaro anao, matoa miakatra sahy mijoro e, teny ianao no ianao. Zay fa miakatra ireo tsiaro mibosesika ato an-doha, mitavako tsan-dranomaso. Hafakely mihitsy ny ity cover ity satria izy irery no tsisy feon-kira zany fa dia feo no miady ao anatin'izay. Ny manaraka kosa indray dia Samoela, izay hiran'i Samoela izy amin'ilay hoe Maika Aminao, izay tena tamin'izany fotoana izany tany amin'ny taona 2005 no nivoahan'ity hira ity tao anatin'ilay album hoe Efa sy Folo, ilay album nisy azy dia i Samoela sy Nana. Tadidinareo ve Nana? Nana no nanao an'izay hira izay tamin'izany fotoana izany, fa tamin'ity kosa izy izay nataon'ny zareo Resistance in Nine cover, dia ohatran'izao indray ny version an-dry zareo, dia ho arahantsika avy hatrany. Fitiavana anao mamaika amin'ny fo no anilanao no tsy afaka andoha, mila anao aho matoa tonga aty, fitiavana anao no anton-dia mandondona ka vohainao satria ho jaly sy tomany sanatria ny saiko sy ny aiko, fanahy no efa nao fa tsy hay ko manao zao, mila anao. Maika aminao. Komanao zaho. Mila anao. Matinao zao niany tsy maika aminao. Fa mandry sa matory ity masonao. De hafa kely mihitsy ny fomba nanaovan-drareo azy, misy rock, misy rap ao anatin'ilay izy a. Zany hoe zay zany ilay safidin'ilay mpanakanto manao cover. Zay ihany koa ny atao hoe cover satria miala amin'ilay atao hoe original, mamitondra ny zavakantonao ao anatin'ilay izy ianao. Ny mpanakantontsika manaraka kosa dia i Big MJ izay nanao an'ny cover ny hiran'i Michel Patrick amin'ny hoe Lehilahy manam-bola. Michel Patrick moa zany dia fantatsika fa mipetraka amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny izy nefa Nirivest no misy azy amin'izao fotoana izao. Mbola somary tsy tena ao tsara izy fa tena misy aretina mahazo azy izay tena hafa kely mihitsy fa dia mirary fahasalamana tanteraka azy izahay eto amin'ny RDJ amin'ity anio ity. Dia ho arahantsika avy hatrany ny hira izay nankafizinareo sy nandihizinareo tamin'iny taona 2020 iny, Lehilahy manam-bola, Big MJ. Tsy olono azala masoko tô nahita za tsy mavande fomba lehilahy manambola mampijaly vady zanak'olona alainao taona tragnonao mijaly izy koa tiode atera mody amin'ny babanao koa tsy tianao. Tsy olono azala masoko tô nahita za tsy mavande fomba lehilahy manambola mampijaly vady zanak'olona alainao taona tragnonao mijaly izy koa tiode atera mody amin'ny babanao koa tsy tianao. Mijaly zalahy e, manambady lehilahy mampijaly vady e. Tsy karaha igny nataonao nanambitamby izy, mbola tatragnona mandeha ny tagny e. Mijaly zalahy e, manambady lehilahy mampijaly vady e. Tsy karaha igny nataonao nanambitamby izy, mbola tatragnona mandeha ny tagny e. Dia zay zany a ny sokajy EDM ity, zay no mamarana azy a, i Big MJ tamin'ilay hoe lehilahy manam-bola. Fa ho averintsika eto daholo aloha ny sokajy izay nianarantsika teo tamin'ity anio ity a, dia tao ny sokajy chill izay ny kaody fanoratana azy CHI no fanoratra azy dia misy mpanakanto maromaro ao anatiny ao, misy an'i Zohasina amin'ireo Revingadra, Lemara Volana, Ho Mandrakizay, Njara Marcel, Tsy Foko, Arson Vonjy, Avelao Avelao Hiteny, Giana. Ny sokajy manaraka kosa dia ny EDM izany, ny EDM izay nahitantsika ny mpanakanto maromaro izy teo izay tato amin'ity sokajy ity, ao i Omaintsy ny Tontolo Scar, Tsy Fombako, JJMMC Fitoriana Masmea, ao ihany koa i Hira ao Scout, Scotty Raz sy i Anthony Mihiboko miaraka amin'ny Mina Bolima koa ny Mifanaratsara Arion Joy featuring Prince Amix. Ny namarana azy teo dia ny sokajy CVL izay nahitantsika an'ireto mpanakanto ireto. Ireto izany ny hofidintsika ao anatin'ity sokajy ity. Misy an'i Jalto amin'ilay hoe Adija, ny ao ihany koa Jaorshay amin'ilay hoe Koragny Mangingina, ao ihany koa i Marion amin'ilay hoe Razazavavy, 3 sy 3 amin'ilay hoe Antomponay Foana, Maika Aminao, Resistance in Nine, Big MJ, Lehilahy Manambola. Dia izao, atoroko anareo avy hatrany ahoana ny fomba fifidianana amin'ny alalan'ny SMS aloha izany a. Ny SMS tsotra ny fanaovana azy a, soratanao ilay kaody, izany hoe na io EDM na io CHIL, CHI na io CVL na ilay cover teo izany, dia mihataka kely ianao a, dia soratanao ny anaran'ilay mpihira, dia loha titre an'ilay hira, loha titre moa izany, titre an'ilay hira. na lohateny le hira nosoratanao dia iny no apetraka eo rehefa avy eo. Ity kosa ny fomba fisafidianana amin'ny alalan'ny site web izay be dia be tsika no sahirana be ao anatin'ilay izy dia ny site web dia ohatran'izao mitsofoka anatin'ilay compte ianao dia hitanao daholo ny hitanao daholo ny sokajy rehetra dia sokafanao ny sokajy dia jerenao zany mifidy anankiray ianao ohatran'izao mihitsy dia marina etona fa indray mandeha ny afaka mifidy ao anatin'ny indray andro. www.rdj.mg ny kaody soratanao dia ny site soratanao na ny tranonkala dia mitsofoka ao ianao dia mahita rehetra rehetra zay eo. Miala tsiny fa diso kely iny. Isaorana be dia be isika rehetra niaraka taminay teto tamin'ity anio ity dia mirary soa antsika rehetra dia rahampitso amin'ny 1 ora ka hatramin'ny 2 ora indray ny fotoanantsika manaraka eto amin'ny RDJ 96.6 FM. Isaorana hatrany ny Orange Madagasikara sy ny Chill manohana an'ity hetsika mahafinaritra ity. Ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa dia mampandre fa.